Ok le baolina manja kely e. Bonjour madame. Za manambady e. Y'all gon' make me lose my mind. Up in here, up in here. Y'all gon' make me go up. Androany tsika hiresaka basikety. Voalohany, ny bisikety eto Madagasikara angamba no tsy tia miasa saina indrindra amin'ireo mpanao sport rehetra. Satria na efa fohy ary ilay hoe basket sy labaroa fotsiny dia mbola nafoizinay hoe misikety. Ndao hisikety e! Ny mpanao rugby ohatra tsy hanao mihitsy hoe ndao higby e! Ela koa by! Ndao! An? Za efa ela be nite higby am lava nataotra Neptune a! Ohatray le! Ao moa e! Mbay tany! Ao moa e! Ny mpanao volley koa ohatra. Ndao hile e! Ndao tsika sy hile zao e! Za mazoto a! Ny mahagaga dia ny mpanao skateboard indray hono no tsy dia nampiasa an'iny fanafohizana iny fa ny azy matetika hoe. Ndao hiray de! Izany hoe nisy ezaka na traduction izay tsy ho ataonay mihitsy. Ohatran'ny hafahafa be ny teny. Ndao hi basketball on the court! Aa! Ny olana voalohany ny mpisikety eto Madagasikara dia ny mitady terrain milay, le mba plexiglas ireny. Mitady an'ireny ohatran'ny mitady volamena satria feno foana le efa fantatr'olona, Mahamasina sy ny sisa. Ka vao mi-posta story eny amin'ny terrain tsy fahita elah dia tsy maintsy avy daholo ny. Aiza lesy io terrain io bro? Kay izy niterrain tam story iny ily ty? Am voalohany elah tsotra tsara fanahy manoro amin'ny antsipirihany. Tany andakana lesy io bro. Fa avy eo elah le manoro indray no tsy mahavita mi reserve tsony. Tena efa feno daholo mihitsy ny terrain amin'ity herinandro ity. Zany ve? Eo elah le manenina. Te hanoronoro olona eo ko. Manomboka eo amizay elah no lasa manao vue. Lasa misy toetra. Miresaka toetra zay de fantaro fa ny pisikety malagasy tena misy. Ny toetranay mahatsiravina indrindra zao de le sarotra miaiky ny fahaizan'olona hafa milalao. Raha anontaniana zao ny iray aminay hoe. Tena mahay basket ve ity iny tianao iny? Tena mahay be takin'inona ary le tianao sur à 90% fa ny avaliny amla. Eny e, eo eo ihany. Tsy maintsy misy ihany kely foana. Jamais miaiky à 100%. Misy toetra hoa. Fa ny pisikety koa de tena stylé ny fahitana ny tenany. Io na tsy manam-bola na ratsy tarehy takin'inona fa stylé. Ao an-dohany izy. Stylé, tu peux rien faire. Attitude io tsy maintsy ricain NBA brada. Indrindra moa fa ny mpanao basikety maneran-tany tsy dia misy hoe ohatran'i Cristiano Ronaldo sy ny sisa fa Stephen Curry ny fetrany. Vao maika izay matoky tena. Zay eo an-dohanay misy musique de fond zay rehefa mihaino. J'aurais pu jouer pour les Nets, mais j'ai percé sur le net. J'ai pas le nez dans la coke. Nefa rehefa jerena akaiky tsirairay. J'ai pas le nez dans la coke, j'ai deux pochons dans la poche. Tu vas pour 40 dans l'appart, on met un coup de pied. Ny mampiavaka ny pisikety izany dia hoentiny n'aiza n'aiza iny identité hoe basketteur iny. Satria tena izy irery ihany no mpankafy sport mamerina ny fihetsika eny amin'ny match eny amin'ny fiainana andavanandro. Mi-dribble rivotra. Miventy hazo na poteau. Mi-shoot eny an-dalana. Le manakanakatra an'izao rehetra rehetra izao tsy adino. Ry nadala kely izay. Fa ny tena mahagaga amin'izay fihetsika, eny nangatsiaka. Ny tena mahagaga amin'izay fihetsika izay, ni-normaliser-n'ny fiaraha-monina ilay izy, tsy raisin'olona ho hafahafa. Nefa eritrereto hoe ny mpanao foot ohatra no manao an'izany. Lasa adala mihitsy ny tanora amin'izao. Le mijery manga angamba mahatonga an'izao. Sao dia ity le adala manao kidnapping? Efa naloan'ny Narsetsa ve ilay écolage e? Kalova mbola penao ty neny a. Tsy haiko koa ny any ivelany fa raha ny eto Madagasikara aloha raha tsy mahazaka opa za manao an'io basket io. Satria mbola tsy hisy voaopa mihoatra noho ilay mahazo passe sous panier milay be iny ka miraty an'iny panier facile iny. Ny réaction raha any andafy zao mety hoe. Dommage, dommage. Failure is part of the process, bro. Fa raha ny eto amintsika aloha matetika. Zany no tena marina e, aza mody masina eo fa za zao no efa voaompana coach nahay be antsoina hoe Raspit amzany satria ny raté contre attaque. Zany lesy ny basket zany e, mila dur, mila mazaka. Vava koa tsy maintsy mandeha rehefa misikety fa iny ohatran'ny maneran-tany iny. Zay le hoe trash talk. Ny antsika ohatra ny heno matetika. Ambonimbony zany zay. Oazy ty! Mafimafy lesy rehefa maka anah. Efa tamin'izaho mbola kely ny zany nivava tamin'ny basikety. Tsy mba misy vava vaovao ve? Tsy haiko, tokony mba misy originalité ohatra. Fahaizan'lah basket ohatran'ny fahaizan'lah mibango volo. Tsisy. Créatif. Mety maro zao mieritreritra hoe entre vehivavy ihany no tena misy hypocrisie amin'ny fiainana. Fa rehefa mandinika bisikety bandy no ahitana hoe lehilahy koa misy an'izay ka. Rehefa le bala zay miaraka iny no tena ahitana azy. Satria rehefa le tsy de mahay mantsy ny mamono voalohany de miraty daholo tampoka ny manaraka. Sady mody asiana kely hoe hi. Fa indraindray maty tampoka tsy fananina. Inona no tena ratsy? Miaraka tsika. Stephen Chris Kobe. Ah! Andresy. Eo koa no ahitana hoe manipulateur ny lehilahy satria iny vomanga iny mihitsy no mody dokafana. Aza omena fruit io fa bala be a. De faly be tokoa le bandy de mibala. Raha fintinina, rehefa misikety eto Madagasikara tsy maintsy misy an'ireto karazan'olona ireto. Le new school be fantaisie anaty dribble. Le old school kiriko am'le new school. Miseho amin'ilay tena efa tsisy dikany zany ataon'lah zany ry zandry e. Basket zany dribble re de efa ampy. Un, deux, trois. Voilà! Basket! Le bandy tsy de mamono fa vao mamono indray mandeha de midedaka. De fotsy e! Mahita maso! Alaivo le olona fa tsy ohatran'ny hoe za rery lesy no manao an'le basket. Le bandy mifonafona. Ah! Fotsy! Zafady zalahy! Zafady! Zafady! Fona! Za iny! Ah! Ki! Zafady e! Ohatran'ny tena mi-culpabiliser be mihitsy lery. Na rehefa samy tafody ary ohatran'ny mbola hisy hoe. Tena azafady lesy tamin'ilay tsy madiko teo. Raikitra amin'izay zany izy ity. Le mamely be. Hay lele. Tsisy iniana izany Ben. Nefa vao lery iny vao kitika na kely ary. Aiza e zoky rangaha faute be zany e. Za tsy nikitika koa. Ok aloha. Faute be zany zoky e, enao kosa tsy. Zany ve dia tsy faute? Za tsy nikitika koa. Ah jere misy maratra mihitsy ary ty. Za tsy nikitika. Dia ahoana ary ty? Le tsy mba fair play mihitsy. Marché, marché, marché. Spin iny, spin iny dia nisaoty aho. Spin iny dia nisaoty aho. Misy maka vidéo any. Ndao jerena zany, ndao jerena. Marché. Non, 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 IA io, IA io, nataon'ilay IA io. Tena balao fa tsy. Tery balao zany foana ny heveriny afahana miala amin'ny ratsy atao rehetra. Le manala akanjo ambony mahatsiravina laina be. Mampite hangalana serviette. Fa maninona raha miakanjo e? Le schizophrène. Jordan, Kobe, Curry. Fa izay ihany ialahy ty e. Tena tsy haiko iza lesy a. Ny sexisme moa misy kely foana. Ny antsika gasy no henjana indrindra rehefa miara milalao amin'ny vehivavy. Rehefa ialahy no manamofo sipa. Oay le dia tsy menatra ve letsy elah le. Sipa io ve lesy dia mofon'lah le. Rehefa tsy manao n'inon'inona ialahy. Sipa io dia tsy voamofon'lah. Mahazo tsiny foana n'inon'inona e. Aa! Dia ny farany ny mpsikety eto Madagasikara rehetra angamba manohy filalao ao amin'ny Palais. Satria ao mba manakekikeky ny eny amin'ny NBA e! Ndrii! Tsika mpsikety amin'izao aloha sambatra kokoa noho ny tamin'izany satria mba misimisy ny terrain milay sy ny event milay. Za koa aloha anisan'ny nofinofiko hatry ny ela ny hanana ny event basketiko manokana. Mety ho ataontsika atsy ho atsy izay. Zay sy zay ary! Gardez la pêche!